ao belaigna aloha reny semsy koa zay ianamo fiaignana alahela zay alasyombyro ny aignanay sy lehilahy lasy mangalasyomby sy mahazo apelala mandray salama le hanao riana malay je omby raiky mbosy asinao salama le hanao riano mola ragna laitoye ihosino renivohitra akoatrazy distrika roa Ivohibe Yakora raika amin'ny telopolo no commune mandrafitra azy 309 kilometatra toradro ny velarany 7,4 hetsy ny isan'ny mponina malalaka ny tany santiona ity lembalemba sy lemaka manelanelana ny osy renivohitra sy ny commune Ranoira ity tapony Rombe. Mampiavaka manokana ny faritra ity dia ny fananany laratany aska, fananany ihany koa toerana ataontsika hoe hazo hena sy hazo pina. Kijana firaofan'ny omby antoky ny fihariana hatramin'izay nefa azo hajariana tsara ho fambolena sy fiompiana hafa 7,770 kilometatra atsimon'ny osy manaraka ny lalam-pirenena fahafito tany lemaka mirefy 10 hektara Andiolava teto no naoriny ONG Saint Gabriel any fiangonana katolika ny Fohibe fanofanana tanora ho matianina amin'ny fambolena sy fiompiana ny tamova na tantsaha modely vaovao no ny antoka ny fampiodinana azy ity nanomboka tamin'ny 17 dia tonga ny mpiara-miombonantoka toy ny Formaprod fandaranasa eo ambany fehiny ny ministera ny fambolena ny fiompiana ary ny jono. Ny Formaprod moa dia fitaovana anankiray hoentina ametrahana anatanterahana ny politika mpanjakana mikasika ny fampiofanana arakasa eny amin'ny tontolo ambanivohitra zany fampiofanana ara-pamokarana kokoa ny tena marina. Fanofanana fambolena fiompiana fandraharahana ary fanabeazana ara-panahy ireo no atao eto amin'ity centre de formation Andiolava ity mifanandrify indrindra amin'ny zavakendreny Formaprod ho fampananana samahavelona sy fidiram-bola maharitra ho an'ny tanora tantsaha ny tsokan-daharana tamin'ny fianarana. Niveau rehefa ohatra ka afaka manoratra tsara ny ankizy dia fa afaka horaisany ato tsy voatery hoe ny olo manam-pahaizana be fa misy ihany koa ireo tanora manana bachelier manana bac fa tonga manao formation satria maliana azy ilay fiofanana fa raha ny niveau farany ambany dia any amin'ny manana CPE rehefa afaka manoratra tsara izy dia horaisana ihany. Izy ity moa zany dia formation courte maharitra eo amin'ny 3 volana eo fa ny 2 volana zany no tanterahana eto anivon'ny centre fa ny 2 volana ambiny kosa dia nanaovan'ireo tanora ny fampiarana any aminazy rehefa vita le 2 volana zany dia miverina ireo tanora ireo any amin'ny toerana ny aviany avy manao an'ilay fampiarana sady fanomanana avy hatrany n'ilay toerana izay hanaovany an'ilay fivelomana ny fianarana nataony taty amin'ny centre 5. Klasmandry ireto mpianatra ireto avy amin'ny commune manodidina sady mikarakara vatana no miatrika ny fiofanana. Eto raha teo dia efa novatsiny ny Formaprod tohana ara-pitaovana nanomboka ny 17 amin'ny maha piraimbonantoka azy. Tamin'ny 2017 zany ny tena nirarana tamin'ny Saint Gabriel taty faritra Rombe taty Andiolava ity dia tany amin'ny dortoir dia ny fampitaovana nataony Formaprod ny farafara ny kidoro
sy ny fitaovana madinidinika miaraka aminy, misy latabatra daholo, misy seza miaraka aminy. Dia fanampin'izay mbola nisy ihany koa le fitaovana fisakafoanana tany an-dakozia. 20 ankehitriny ny mpianatra ny arahan'ny centre de formation Saint-Gabriel sy ny Formaprod nanofana hatramin'io taona 17 amby 2000 io. Akoatra ny fanofanana eto amin'ny Foibe dia misy ny fanofanana any anatin'ny fokotany sy tanàna, formation délocalisée, fa ho an'ny eto amin'ny Foibe aloha 30 isan'andiany isaky ny sampam-piofanana no raisina. Mitohy hatrany kosa ny fanohanana ara-pitaovana ataon'ny Formaprod mba hanarahana ny filan'ny fanofanana amin'ny vanim-potoana ankehitriny. Matériel maromaro, ohatra misy tonga androany zao misy ordinateur portable ray, imprimante lagère, dia misy vidéoprojecteur mba hanamorana ny fampianarana ny ankizy. Misy fotoana le manao formation mila mba mijery sarisary kely na mijery raha dia mba hanamora le formation, zay ny antony nangatahana eto amin'ny Formaprod le matériel vidéoprojecteur sy ny vaovao zao dia misy tranon'akoho vaovao zay nomeny Formaprod any ato anaovana parcelle pédagogique agriculture tranon'akoho vaovao nomena teran-tsimana dia nanaovana tranon'akoho. Io zany mpianatra zany manao pratique mamboatra an'ilay trano. Aty iriny tranon'akoho vaovao, tranon'akohonay indray iriny taloha mbola Formaprod ihany nanome an'io. Misy trano kisoa koa ambadika ary nomeny Formaprod, mbola Formaprod ihany nanome an'ilay trano kisoa. Hatreto ary manahoana ny vokatra azo tamin'ny fanofanana. Ny tegna mariny reny tanora tena vonona reny, hitanao fa tena miovana ny fiainany ary. Rehefa mivoaka vato izy dia mamboly, dia ny vokatra indriny amidy na azahoany vola mba hiavahany amin'ny namany eo an-tanàna sy ny tariny. Volianana asa fihariana heverina fa ho vaovao ihany amin'iny faritriny, na dia efa nisy azy dia toy ny atao ho ambinasa fa tsy ny fitorana akory. Nahafatra legioma avy amin'ny Fianaratsoa ny mponina Tetiosy fahizany. Zaravelo Boniface 2 volana monja no niofana tao amin'ny ONG Saint-Gabriel Landiolava ny taona 20 sy 2022. Heritaona zao no nanaovany ny volo legioma. Tao anatin'ny heritaona zao dia indimy namokatra ary dia maromaro ny vokatra ny vokariko tamin'izany. Tao ny karaha courgette, ny concombre, ny petsay, anamamy, ary maro moa ireo karazana legioma voleko ato. Ary misy koa ny mampiavaka ahy manokana dia ny fambolena gombo. Zany hoe izy io sady legioma no fanafody. Santionany amin'ny teknika ny anarany ity ampiariny ka asehony antsika ity. Ny ataoko moa zany zao manondraka an'ireto concombre reto 10 andro ray volana sy tapany nambolena azy. Ary efa mandatsaka voany zany izy amin'izao vanim-potoana iresantsika zao. Le compost 21 jours zany dia natokana ho an'ny legioma manome voa. Dia ny compost 15 jours zany dia manome ho an'ny natokana ho an'ny legioma manome raviny. Ohatra amin'izany ny petsay. Ny petsay zao dia zesika compost 15 jours nampiasaina aminazy. Dia ny ity concombre tondraka ity zao dia compost 21 jours nampiasaina aminazy. Ary tena mahomby tanteraka tokoa ny fampianaranay satria vao ray volana sy tapany monja dia efa mamoa. Legioma manome voa izay, fa ity kosa sombony amin'ny fikarakarana ny legioma manome raviny. Manao fitsaboana anazy zany tsika zao amin'izao vanim-potoana ina zao hoe manao binage na hoe manevohevotsy izy ny fitenenana malagasy zay. Evohevony izy mba azahoany matière organique izay ilaina hoe rivotra hamandoana hafanana. Zany zany ilain'ireto legioma reto. Izy reto dia niara-nambolena tamin'ny ireny concombre reny, zany hoe ray volana sy tapany mitovy daholo. Ny fahavokarany reto moa zany dia maharitra hatramin'ny 2 volana sy tapany ka hatramin'ny 3 volana. Manana ny diplôma baccalauréat i Boniface, ny safidy ny io fa nahanao ty asa fihariana volianana ity noho ny tsy fisian'asa
taorinyny fitaovana hoety miainga na kit d'installation nomeny formaprod dia eto ambany andrefana ios izy no mamokatra asa manokana asa mahavelona ny volianana. Tao anatin'izay herintaona zay dia ny totaly eo amin'ny 2 millions d'ariary eo ny vola azoko nandritrin'izay fotoana nanaovako nitetika asa zay. Ny lalam-barotra kosa indray tonga eto ny mpivarotranana eny an-tsena akoatra ny famatsiana ireo toerana goavana toy ny ONG Saint Gabriel nandio lava katrakatraka izay ny ofanana. Fanofanana natao tany amin'ny isan-tanàna na ny isam-pokotany formation délocalisée isan'ny nanatanterana izany ny fokotany na kady lanambe. Eto amin'ity toerana ity zany nisy fampiofanana natao tamin'ny novambra 24 mikasika ny fambolena légumes cuma zany natao tanora ny isa 30 no nampiofanana teto nirana tamin'ny technicien ny DRAEP ny ios Iorombe. Ireo tanora reo dia avy amin'ity fokotany kady lanambe ity ary mamokatra ny légumes zany ny tena antom-pivelomana zareo eto toerana. Ka ny fandaharana asa formaprod zany dia nampiofana zareo ara teknika mikasika ny fambolena légumes io zany dia izy nisan'ny sopotra ny famokarana ny légumes eto amin'ny district ny ios ka tena mifototra amin'io zany ny fiveloman'ny tanora ataon'ivon'ity fokotany ity. Dia raha eny ansena zany dia ataoko hoe ny fitopolo isan-jaton'ny vokatra hitanao eny ansena mikasika ny légumes dia avy eto amin'ity fokotany kady lanambe ity daholo. Iaho zany eniko amy radio ty formaprod ty ke kady lanambe io zany be sanasa ny akizy de farany zany nandetegna mamory anao tanora 30 de lasa antety tanà de 7 tao mizeso izy ka 10 tao miakasy zay tena nataondreo tao amizay saninay de navory olo 30 tokoa ia lefa vita ifenara 2 andro de nandeha sur terrain misy indreo nagnetiky efa vitaniaky izy ireo de nampianatra hoe atao sala amizao reto atao nanatraiky efa amizay zaza eo anany io aby. Rehefa vita ny fiofanana nomena ireo tanora 30 natao teto akady lanambe dia nisy ny fitaovana nomeny formaprod hoety miainga force fanafody sy pompe famonoana bibikely masomboly nomena tsirairay izy ireo. Tagnarabe try nifagnanay tamin'ny mikasika fagnamboara plasy dia fagnamboara lalignany kesavy da nampianarana nanondraky sady nambolena azy. Eny ity misy tena mamafisinay satria ity tena misy tombosoany be la sisy an'ity zay da tena sisy fambolea ohatrany ity tena ity tena misy tombosoa zay. Tanjony zany mora mba mahazo vola rehefa misy raha amboarin'olo zany dia tsy mba mangatangataka amin'ny raha aman-dreny sasiky da mba magnompo vola zany. Izao vao tena mety nanomboky nikambagny tamin'ny formaprod. 2 hektara mahery kely ity tany ambolena anana eto ity ka ny anatsonga, ny anamamy, ny petsay, ny chou de Chine, ny tisam, ny tongolo, sakay be, santionany amin'ireo voliana eto ireo. Misy fandrindranasa eto hanatrarany ny tsirairay avy ny tanjona sy vinavina izay tiany hotratrarana. Tolo minday tsakandroany any andragno lava amin'ny tanambao da maray any ambodirano amin'ny amborimianso maro mpamboly da mizarazara minday anazy. Ako ny eo amin'ny sosialy indrindra fa ny fanamaivanana ny fiainana ho an'ny tanora sy ny ray aman-dreny. Magnamevanay ray aman-dreny amy fitezà am'izao andro sarotra zao satria lasy nisy an'io tena sahira iey engane ba iroborobo agnaraky an'izay aby fokotany sanan'io antray andraikitry hiditra amin'ny formaprod satria mahavelombolo ny raha ataondreo. Ito ny fiaraha-miambonantoka
tsy eo amin'ny fambolena anana ihany ary tsy fambolena fotsiny ihany koa fa eo dia eo tokoa ny fiompiana amin'ny karazany samihafa isan'ireny ny fiompiana kisoa izay efa miroborobo tokoa amin'ny faritriny. Ny karaza kisoa misy eto toerana dia le karaza kisoa lokaly, le kisoa gasy sy ny namany reny kinatretro kely be zara raha zahoana 50 kg ny ray raha fa tena lehibe fa ty kisoa ty dia karazany landrasy sy larzaouette zay naparitaka teto dia ny zany ho fafana misy le doria rasy eto an-tanàna amin'ny ankapobeny moa zany dia efa manodidididina any amin'ny 70 any ny zanaka kisoa taranaky nyty kisoa ty zany eto zany zao dia azo ny tanàna moa zany mihatsarany rasy misy amin'ty toerana ty. Dia reny safidy ny hamondraky reny tamin'ny janvier reo tamin'ny fety satria ny ty zany tsy mamaritra velona fa manetika mba misy tombony kokoa izy amin'izay dia isaky ny fety ihany zany mbo mivarotra dia manetika misy zareo dia misy tombony tanteraky. Tsy enimpolo mianadahy zahay dia ny zara roa dia ndraiky ny ofana trondro dia ndraiky kisoa dia ny anarako tany zany dia kisoa. Dia rehefa nivoaka tao izahay dia samy nahazo attestation ary samy mena kisoa raray dia izay zany hoentinay hanimananay ny hoavinay. Zao dia efa manatraikefa izy zany amin'ny fikarakarany an'io fiompiana io na ny fambolena sy ny fiompiana zany dia tena hita hoe efa misy fivoarana tahaka ny tanora eto aminay eto moa zao izay nandalo fiofagana dia tena fahita hoe misy fivoarana hisy amin'ny fiainana. Amin'ny raha ny endriny ity koa zany satria endriny ity vao piterana ndraiky dia ny tena hevitsy endriny ity zany piterana ndraiky dia anaky eo 10 ny mety amin'io 10 raha hesy ny raha aminazy zany navona anazy dia 10 zany mety 10 hesy zay dia vola azy indray zany karakarana ny tragnony anamboarana ny tragnony ity sady karakarana ny endriny izy aloha tena mety aminay aloha fiompiana kisoa ary misaotra ny forme prod aloha na ny fiofagnana. Dia nahazo tombontsoa izy zany nahazo zana-kisoa 7 amin'ny tombontsoa amin'ny forme prod ny forme prod zany dia nahazo tombony 7 le zana-kisoa azo dia zao moa izy mbola mieritreritra mbola hampiteraka an'io reniny indray mandeha dia faly aho zany fa mba mahazo fahalalana ny zanako. Seha-panofanana maro karazana ary fohy be fanofanana samihafa ireo no miara-mentana amin'ny forma prod ho fampiroboroboana ny famokarana aty amin'ny faritry Orombe. Malalaka ny tany, betsaka ny azo fokarana, ny tanjona dia ho fampanananasa ny tanora, ny tsokan-daharana tamin'ny fianarana, hanana ny fototrasa mahavelona, mampidi-bola ary ho asa fivelomana maharitra. Amin'izay nampisy ny fandaharan'asa forma prod taty amin'ny faritry Orombe moa zany dia efa mahery ny arivo ireo tanora nahazo tohana tao amin'izay fandaharan'asa izay. Tokoa moa zany ny fivelaran'ireo tanora ireo indrindra ireo tanora efa nahazo tohana zany dia efa hita hoe mivelatra amin'izay tontolon'ny fandraharahana izay tokoa izy ireo. Ary raha tsy ilaza fotsiny zao ohatra misy an'ireo tanora ny ofana teny amin'ny toeram-piofanana zany rehefa mivoaka tao izy dia efa lasa ry zareo indray no mpamatsy ny mpianatra izay miofanao amin'ny lafiny ara-tsakafo zany zay. Eo ihany koa ireo tanora zany izay efa lasa tena hoe mpandraharaha atao hoe anisan'be efa misongadina eny anivon'ny commune amin'ny lafiny fiompiana io amin'ny lafiny fambolena ary efa taon'ny olona modely mihitsy azy. Izahay moa zany teo anivon'ny CRFAR tamin'ny faran'ny taona 2024 iny dia nanao fifaninanana ho an'ireo tanora ireo ary hita ary resy lahatra ireo ray aman-dreny ny amin'ny atao hoe fivelaran'ireo tanora ireo zany rehefa nandalo ny fiofanana sy nahazo ny tohana rehetra avy amin'ny fandaharan'asa forma prod.